Avant toute chose, je m'excuse auprès de mes frères panafricanistes si je parle en malagasy aujourd'hui. Parce que c'est quelque chose de très important et vous savez très bien que les Malagasy, ils parlent pas tous français. Donc, je vais faire ma vidéo en malagasy. Donc, je m'excuse auprès de mes frères panafricanistes et auprès de mes frères et sœurs du monde entier le fait que je fasse cette vidéo en malagasy pour l'instant et après je vais faire un résumé en français et en malagasy. Zao le izy raha izy isany. Atsofy daholo ny namana rehetrarehetra. Partageo le vidéo fa ty zavatra important be. Ty zavatra ho lazaiko anareo ty. Important be, tena hoe important be, de atsofy daholo ny vahoaka rehetrarehetra, miandry anareo aho. J'attends tout le monde et tout. C'est quelque chose de très important. Très important dans notre combat. Il faut que tout le monde vienne. Écoutez. Vous savez, il y a toujours genre, je suis en direct et ça coupe. Donc, atsofy daholo ny olona rehetrarehetra. De zao le izy. Partageo au maximum ty, ataoko vidéo tsy lava be le izy a. Tsy andra hoe une minute a, fa tonga de atomboko le zavatra. Nahazo vola tamin'ny vazaha, tamin'ny Macron le Faneva. Ntsika mieritreritra hoe mitady ny liberté atsika tsika, fa zao mifandehanao le colonel Faneva de nahazo vola, zay mahatonga anazy manororo ny tanitsika amizao. Tsika mila mailo a, de mila miaro ny colonel Michael, de za koa mitodika any amin'ny colonel Michael hoe mahaiza mi-s'entourer, satria ny olona rehetrarehetra manodikodina miodikodina aminao io ne ka tsisy, voilà, de tsy moment koa isaraham-basana, satria hoe mila place, tsy mila place a, tsy moment eto a isaraham-basana, fa mila aoriana an'le colonel Michael daholo tsika, peu importe ny safidiny a, mila misoutenir anazy, mila miaro anazy, satria io a ny loha tiany vazaha, tiany Macron tapahana. Le Andry Rajoelina, raha hitanareo tsara, de mitovy a, na ny discours-n'le Macron na ny discours-n'le Andry Rajoelina mitovy, satria tsy le Andry Rajoelina tsono no miteny fa efa marionnette ny vazaha, ary efa tsy efa zavatra tsy vita antsony le zavatra reny a, fa jereo tsara fa tena jusqu'au bout izy no niteny. Donc a tsy resaka hoe kilalao izy tiana ohatr'izany, fa ny zavatra miady amintsika eo fa zavatra matanjaka be. Ny politique du grand remplacement, dikan'izany hoe ny olona natao no mivadika hitondra antsika, rehefa nialany zareo a, de reo karano reo no nataonao mitondra antsika, de reo a no ao ambadika ny zavatra rehetrarehetra, reo no nanao financement amonoana antsika malagasy, sy ireo vazaha reo daholo a nanome an'ny Macron, no nanome an'ny fitaovana amonoana antsika. Journaliste nahita an'izany, journaliste vazaha no namoaka an'izany amin'le bombe lacrymogène sy ny tariny reny. Mila mailo tsika, mila mailo be tsika, satria tsy avelan'ny vazaha fotsiny ohatr'izao io tanitsika io. Io tanitsika io a lieu stratégique, efa nyteneniko anareo hoe io a un pas dans l'océan Indien, de fantatra antsika tsara mihitsy fa ao amin'ny océan Indien ao a ny futur ny monde, ce sera le futur. Zay ny antony a ny adivako ho an'ny tanindrazantsika sy ho an'ny survie an'ny espèce tsika. Tsy hoe zahako nanao an'ity zavatra ty hoe adalàna ohatr'izao ny olona mieritreritra an'izany, fa raha olona dala tsy nahavita nanala président de la République malagasy. Avereko aminareo, raha olona dala a tsy nahavita nanala ny président de la République malagasy. Zavatra enjana be a no atrehantsika ny tadiavin'ireo vazaha reo hoe isy instabilité ao amin'ny tanitsika, de zay foana mody alefany eran'ny média ny aty andafy hoe instable, instable, nefa tsika raha faly. Mila hoe moment zany tsika hoe faly a, fa mila moment tsika mijery tsara mihitsiny. Tu sais, la Louvarinelle, elle a rien dans ce boulot, hein. Je vais te dire, c'est pas quelqu'un d'intelligent, hein. Elle a jamais été intelligente, elle est rien, elle a rien fait. C'est quelqu'un qui n'a rien fait. C'est un pion. Tu vois, si tu penses que c'est quelqu'un qui pense, raha ohatra nareo mieritreritra hoe le Louvarinelle iny a olona mieritreritra, tsy ny gasy mihitsy ny andeha ho abaniny direct ohatr'izao. Satria olona dondrombelona tsy mahay n'inon'inona, mitovy am'le Macron ihany iny, olona coquille vide iny a, de marionnette ny vazaha. C'est pour ça que je dis foana hoe homoncule. Azonareo? Mila mailo be tsika miaro ny colonel Michael, fa raha tsika tsy miaro an'io de tapitra ny ainy. Avereniko aminareo, raha tsika tsy miaro an'io de tapitra ny ainy. Donc mitodika any aminao colonel Michael, zavatra goavana be fa mila épaule ngeza be ary mila mila mahavita zavatra ola, mila sa mitsangana sy sa ho faty ho an'ny tanindrazana no mitondra an'io tany io. Mitodika any aminao mihitsy na hoe olona tsy matahotra. Avereniko hoe olona tsy matahotra. Fa raha ianao efa tsy matahotra, tsy zay aorinanao daholy. Ary zay hiaro anao. Mila mailo be tsika fa ty sy teny ty hoe efa zay zany ny safidin'ny Assemblée nationale, de tsika moa tsy afaka miteny hoe mety sa tsy mety fa efa sy teny zany ny safidiny, de zay zany. Fa mila miaro ny mpanao politika tsika, de mila miaro ny olona hitondra tsika. Donc moi personnellement arovy io colonel io de za koa mitodika any aminao colonel, de davy no fidiny ianao, de davy no ataony rehetrarehetra ianao, de fasany vola be dia be ianao fa tadidio fa amina miliara, tsy hoe miliara fa amina centaine de milliards no vola atrandrahan'ireo vazaha reo ao amin'ny tanitsika isa-taona. 973 fotsiny ny atao fotsiny hoe jereo amin'ny vazaha milliards, 973 milliards. De rehefa anareo no mandeha mahita an'le hoe misy mandeha mame vola hoe vola kely hoe meny zaza zany hoe milliard d'euro de eritrereto hoe milliard d'ariary zany ohatra inona. De rehefa anareo mody men'ireo olona reo hoe andeha hanao fondation andry fondation andry nefa amotehana ny taninareo le fondation, de mahaiza mailo amizay. Tsika tsy maintsy hoe mitady partenaire, de za aloha ny partenaire voalohany indrindra hoe hitako hoe mazava, tsy ny hoe ny Rosiana na koa hoe ny Sinoa. Tonga de teneniko anareo fa reny tena contrepartie kindina alika be tsika tsy mbola any amin'ny niveau an'ireny, de aleo maka partenaire afrikana mitovy atsika. Za mitodika foana hoe any amin'ny AES raha ohatra hoe mila partenaire, fa raha tsika mahay mirahina de tsy mila zany partenaire zany koriny ary fa tsika samytsika daholo mitondra ny tanitsika. Il faut soutenir le colonel Michael. On aurait fait tout ça pour rien. C'est pour ça que je vous dis, ça zay Siteny manana lien avec la Russie, hein. Donc c'est za le niteneniko combat ko enjana be tsika ve avitan'io fa rehefa tsika mitambatra de mahavita tsika. Rehefa tsika mitambatra de mahavita tsika, fa zay fotsiny, asa midororo, asa matory. Za koa raha isan-kalina hitanao hoe za le any tsy matory mihitsy mieritreritra foana hoe ahoana indray, ahoana indray. Fa ny vazaha zany tsy prêt mihitsy hanala an'le izy. Hanao ohatry ny any Congo io. Hanao ohatry ny any Congo io raha tsika tsy any. Non, ne peut pas le prendre. Tsy afaka maka ny Rosiana ho partenaire zany tsika. Tsy afaka. Tokony hoe tsika samy tsika aloha no manavotra ny tenantsika, raha tsika tsy manana poids eo akaikiny de hoaniny tsika. Tsy haiko na kobonareo. Il faut faire émerger d'abord un marché local, marché national, international, hoe afaka mitodika mamoaka balance commerciale positive. Zay tsika vo afaka miditra amin'ny resaka hoe partenariat am'ry sa partenariat am'ry, fa raha mbola zao aloha de aleo tsika samy tsika no hifanavotra. Misy déstabilisation reo vazaha reo, tsy afaka hiditra ao amin'ny tanitsika mihitsy hoe ohatr'izany, fa mitodika any amin'le faneva fa ahoana resy, ahoana ny hetsika anareo e? Tsy aleonareo ve izy aloha no mijanona eo? Fantatry nareo tsara fa mijanona ny vahoaka malagasy amin'izao, fa mba mila solidarité aminareo e. Mijanona ny vahoaka malagasy, ny vola raiso rehefa te handray fa ampio ny io colonel Michael io hiakatra. Raha ohatra hoe afaka hangalana partenariat de na US, de tsy hoe partenariat ina fa jerena hoe ahoana ny fomba nampitonga ny, surtout hoe olona anankiray ihany Ibrahim Traoré, ahoana ny nahatonga anazy tonga amin'io toerana io, ahoana ny tonga anazy hoe nampiakariny ambony vetivetika ny tanindrazanany, ny raha fotodrafitrany no jerena. Fa tsika tsy mila mihitsiny amintsika mbola tsy matanjaka zao hoe andeha hiodikodina ary amin'ny Rosiana na hiodikodina ary aminany. Tsy mila an'izany tsika. Jerena antsika anie mbola tsy mahita hoe ahoana ny colonel atsika, hoe mahay ve izy sa tsy mahay ve izy, manana épaule ve izy sa tsy manana épaule. Fa zay fotsiny e, manentana anareo rehetrarehetra za a. Zay mihitsy ny foza majoritaire. Manentana anareo rehetrarehetra za hiaro. De zay foza miova fo efa tenena hoe resinay an-tanan-droa. Avereko, zay foza miova fo fa tsy ndry tontolo lasa reo olona nanao décisionnaire ngeza enjana be reo resinay an-tanan-droa. Io ady io tsy hoe ana tsy izao mihitsy ny tokony hifampisara-bazana antsika mianakavy. Efa naveriko zay hoe tsy izao mihitsy ny tokony hifampisara. Za koa raha miady amin'le koto taloha, jereo nareo tsara, za ko tsy mitady ady any aminy any e. Tsy haiko nakobonareo hoe tokony tsy hifampifara-sarabazana antsika fa mila unité. Tsy mety ny Russie, tsy mety ny la Chine. Ny Afrikana mitovy antsika, ny Comore mitovy antsika, ny olona mitovy amintsika no afaka ataontsika partenaire pour l'instant. Tsy afaka manakatrakatra ny ary sy ny ary mihitsy antsika. Fa ny solidarité, c'est obligatoire. De mila ampiana colonel Michael, mila antsika tsirairay avy no miaro anazy. Raha haitsika zay de tsika rehetrarehetra mitovy daholo ny origine antsika, na de hoe na de ethnie iny na de ethnie iny, afaka tena de rehefa jerena ny raha antsika de mitovy daholo ny origine antsika mianakavy. De ny razana efa nytenantsika hoe tsika zany no mitondra ny tanitsika am'izao, de tsika Malagasy rehetrarehetra no hitondra anazy. Manampy an'ny colonel Michael. De raha io le faneva io nanao an'izay anany, de teneniko ianao mitodika any aminao ary faneva. Raiso le vola de firipory ihany zay zavatra teneniny. Izy nga moa afaka hiditra ao amin'ny tanitsika. Raha izy miditra ao amin'ny tanitsika de afaka vonoantsika. Fa ianao aza atao fitaovan'ny vazaha, tompoko. Asory ny maha fitaovan'ny vazaha anao. Asory ny maha fitaovan'ny vazaha anao, aza ampidirina le ororo. Nous, on va regarder, mila tsy maintsy hoe jugena ny olona rehefa anina reny avelantsika Maurisiana zao, efa any Maurice zao le Ravatomanga, de avelantsika Maurisiana. Nareo mieritreritra hoe reny ny tena lohany be, hoe le Ravatomanga sy le Rajoelina ny tena kindina alika. Fa tsy reny fa reo milliardaire be dia be ao amin'ny tanitsika reo ny kindina alika. Reny c'est juste la partie émergée de l'iceberg. Fa raha tsika te hanana contrôle total ny économie antsika, de mila an'izay solidarité zay tsika. Oui, j'étais obligée de parler. Je suis désolée, mais je vais faire juste, comment te dire, je me suis excusée dès le début de la vidéo. Il fallait que je parle en malagasy parce que beaucoup de monde ne comprend pas le français. Et c'était très important que je parle à mon peuple en malagasy parce que il faut une unité nationale pour tout le peuple. Et voilà, il faut protéger le colonel Michael. Il faut vraiment le protéger. Efa mene zareo politique de déstabilisation izy any Tuléar ny manao zavatra be dia be zareo mieritreritra hanozongozona ny tanitsika. Fa tsika mianakavy tsika Malagasy rehetrarehetra, niangaviako re. Tsy fantako fa ho sarotra be ny adintsika, fa iangaviako tsika rehetrarehetra hisoutenir ny colonel Michael. Hisoutenir raha ohatra izy hoe manao gouvernement, de soutenevantsika ny gouvernement any. Na hoe nisy ana an'le Rajoelina, nisy ana an'le Ravatomanga. Peut-être isy an'izay ao, fa mangataka anareo tompoko hisoutenir anazy. Ary mila hita mila solidarité enjana be de zay koa mangataka anao colonel Michael mba hamerina an'izay amin'ny vahoaka. Matoa ianao no eo zany de apetraka anay aminao confiance, de averenao amin'ny vahoaka zay zavatra rehetrarehetra zay confiance amenanao zay. Il faut qu'on soit solidaire. Nefa ny teneniko anareo io ady io enjana be ary tena enjana be, tena enjana be, tena enjana be, fa teneniko anareo, za zao te hatory efa 2 semaines zay zany tsy matory, 2 heures par jour fotsiny aho matory. Mbola manao ny asako amin'izany en plus de mbola miéveiller anareo eto amin'ny Facebook eto. Fa c'est important be zany zay e. Zay olona te haka toerana maka toerana. C'est pas le moment. Fa mila tena hoe mila concentré be tsika, mila olona de poigne amin'ny ministère. Olona nahitsy be ohatrao foana, tsy olona le vao tonga nitsapy. Tonga de teneniko anareo, olona niady foana de tsy le olona vao tonga nitsapy. Ny premier ministre. Nareo zay miteny hoe tsy mila vehivavy, tsy mila lehilahy, mila vehivavy. Mila vehivavy ny d'un gouvernement antsika. De mila olona de poigne niady foana ho an'ny tanindrazana. Satria international fa za no miady amintsika, tiaka ny arenantsika rehetrarehetra. Matahotra iseho very ny intérêt plan en 4 ans ne zany no simba io e. Jereo tsara le Andry Rajoelina rehefa niteny, ngamba nisy ara ngamba ny te démissionne, fa tena hoe voatery mamaky be hoe agna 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 agna. De même discours que le Macron, raha reo nahita mimique an'le Macron daholo nangalana tahaka rehetrarehetra. De kobonareo hoe le Macron zany no tena kindina alika ao ambadika ao. Ary raha ohatra nareo ana de io no tena kindina alika io, ara problème aty andafy. Tsy tiany vahoaka koa. Donc il faut regarder. Il faut soutenir. Il faut soutenir jusqu'au bout ny anantsika. Zay no tiako averina aminareo iny jato le izy a. Satria déstabilisation politique nataony vazaha amintsika io, nataony Macron. Macron no tena manao an'le izy. Satria Macron efa very place mihinan'ny amaniny aty andafy aty a. De i Macron, za tsy miteny hoe ireo vahoaka vazaha reo, satria ny vahoaka vazaha mahafinaritra. Fa le Macron ne ohatran'ny place-ny Rajojo ihany e. Izy ne tsy manana ministère. Izy ne tsy manana premier ministre, le Cornu de nanao démission impiry zay. Donc ny azy koa ne fragile amin'ny place-ny e. De tsy maintsy miteny hoe za nahita vola de ary amin'ny Madagasikara ary tsy avelany io, satria ny Afrikana rehetrarehetra niala taminy daholo. Noho le Macron ny Afrikana niala tamin'ny la France. Satria le Macron manao politika n'olona maniny manompo loatra, mampina ny many loatra ny vahoaka. Raha ohatra izy any eritreritra hoe mba hoe donnant donnant le zavatra de ok, fa ny anazy tena fitiavana tena be pour loatra, de zay mahatonga ny vahoaka miala, na ny vahoaka ny ara mandoa anazy. Le Macron no nanimba ny politique internationale vazaha rehetrarehetra. De ny ekipany a no manao kongona kely pour eto amin'ity tany ity, io a no manapotika ny politique internationale ny vazaha. Élève-n'izy io raha Sarko. Raha ohatra hoe raha Chirac efa nanomboka ny reconnaître hoe ye, le Hollande koa efa nanomboka ny reconnaître hoe ye. Fa ty le Macron ty a kely atidoha loatra, atidohana petit pas, homoncule an'iza izy io a, homoncule ny oligarche rehetrarehetra. De c'est la même chose. Lasa iny ny ratsy de samy miezaka amin'ny fandrosoana an'ity Madagasikara ity. Mila miezaka daholo tsika manakavy rehetrarehetra mampandroso ny tanintsika. Tena tiako a lazaina aminareo a, fa raha tsika mahavita miray hina, tsisy olona zany afaka manjaka amin'ny tanintsika fa tsy tsika ihany. De io firaisankina io a mila karakarana sy kolokoloina izy io, fa tsy hoe anina de mila mametraka ny ego de côté indraindray. Zay no tiako lazaina aminareo androany. Tena enjana be fa mena vola le faneva de nanao an'ireny rehetrarehetra ireny. Mampalahelo e selahy e, voavidim-bola ve? Ohatrany foana zany. Ohatrany foana zany tsika malagasy mena vola kely tsy ampy amin'ny milliard koa no fa maniny maniny kely. Angamba ny hoe 50 000 euros no mena sana hoe 10 000 euros de efa ohatr'izay sahady ve? Nefa tokony mba hoe miditra ao anatin'ny tanindrazana efa misy 973 milliards. Mampalahelo zany letsy e. Tena malahelo raha ohatr'izany no fombanareo e. On est tous ensemble, Malagasy, nous sommes ensemble. Et on y va. Moi, en tout cas, c'est ce que je voulais dire. Je vais faire un résumé. Mais c'est important. Tena hoe important be zany teneniko anareo zany. Tsy miaraka amin'ny soviétique. Tsika Malagasy ihany lohany. Reo efa matanjaka be. O zanahany ve sa ataony inona zany? Raha tsika miaraka amin'ny soviétique de maniny maniny. Raha tsika miaraka amin'ny sinoa de jereo fotsiny fiexploiter ny sinoa any tanintsika e. Tsy no mitovy aminazy ary ataony sasany, atao maniny maniny, ataony ohatrany andevo sasany ary tsy omeny karama rehefa ohatra zao hoe mahantrantra noho izy. Tandrema ihany a, tandrema. Il aurait fallu, mais ils ont voté. Tu sais, ils ont quand même voté pour la destitution de Léandre Rajoelina. Peu importe si c'était des lâches ou des choses de ce genre-là. Il aurait fallu peut-être. Mais là, on est dans un gouvernement de transition. Il faut quand même des institutions qui tournent. Si za aloha ne, za rehefa antena tsy mila cité, tsy mila zao dinosaure rehetrarehetra zao. Ok, lui, ny Assemblée nationale ny décide hoe izy zany no mitondra de ah, tu peux pas. Ny solombavambahoaka antsika ane zany nanao an'le izy e. Donc tsy afaka mihitsy ntsika hoe contre anazy na ohatra zany a. Fa mitodika fotsiny hoe jereo tsara i colonel ny safidinao a. Mila olona tia tanindrazana eo amin'io an'io a. Atenjana be no ho ataonao a. Ary mila olona de confiance eo akaikinao. Mila olona masahy mitsangana. Mila olona efa niady a. Ary ady ho an'ny tanindrazana. Mila olona mahavita miteny hoe non ito na hoe oui ito. Mila olona mahavita miteny au niveau international, mitsangana. Tsy miondrika. Aha! Nareo hoe nahitan'ireo ny pays d'Amérique latine nareo anaovan'ny US anazy mandemaniny daholo e. Reny ny tena mpamono olona indrindra eran-tany. Jereo any Palestine, aza mampimery ty. Tsika ihany lohany. Tsika, il faut qu'on émerge un marché local. Mandeha tsara ao anatin'ny tantsika. Tsika tsy mividy, tsy manao importation be dia be intsony a, fa ny tantsahantsika no tsinjovina. Ny tantsahantsika no averina any amin'ny tambariny, tantsahantsika no averina manao canne à sucre. Tata tsy maintsy hoe miditra ao amin'ny tantsika amin'izay ny production rehetrarehetra. Tsika anie mahay manao production na pétrole, manana pétrole anie tsika, de tokony tsika efa nanana raffinerie tsika, averina miodina io e. Haitsika manao an'izany. Il faut vraiment qu'on soit solidaire. Zay no tiako tenenina. Il faut saisir les mines de Ravato. Bien évidemment, tout ce qui est contrat minier, c'est important. Tena important be satria iny any azontsika vola, c'est là-bas le nerf de la guerre. Hano mihitsy, any vola be. Any vola be a saisissevany ny anina nationalisena de saisissevany état mihitsy an'le izy. Tsika tsy maintsy hoe miodina amin'ny système fitiavana tanindrazana panafricaniste. Tsy maintsy hoe io fitiavana tanindrazana. On est tous ensemble. Merci, merci Ahmed Che. On est tous ensemble, on se soutient ensemble. Et c'est pas avec ny partenaire ary amin'ny Rosiana sy ary amin'ny Sinoa ary no ahafahantsika na ny Japonais. Fa teneniko anareo a. Fa ny olona eo akaikitsika. Tsika manana relation, on a une très très bonne relation avec les Comores. Nos frères comoriens. Il faut travailler ensemble. Il faut travailler avec l'Afrique. Zay alohany a, raha ohatra hoe samy miasa ihany de aleo miaraka miasa amin'ny olona mitovy amintsika. Ya, sady zay mahavita mizara ny fahaizany tsara miaraka amintsika. Là, io mouvement nataontsika io a, io révolution nataontsika io a, hitan'ny afrikana daholo reny rehetrarehetra reny, de hitany AES ny zavatra nataontsika koa.